rehetra, ry rahavavy sy ranadahy izay mandre izao fampizarana izao. Mahafaly ahy ny mitondra vavaka ho an'ireo izay kamboty ory eo amin'ny fiainana. Fa mialohan'ny hanaovana izany vavaka izany dia ho jere hijery tenin'Andriamanitra isika. Ny tenin'Andriamanitra izay horaintsika dia ato amin'ny Genesisy toko fahavalo amby roapolo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ary indro Izaho momba anao ka hiaro anao amin'izay lalan-kalehanao rehetra ary hampody anao indray ho amin'ity tany ity, fa tsy handao anao Aho mandra-panaoko izay voalazako taminao. Ny Tompo moa dia manome toky antsika mandrakariva fa tsy handao ary n'inon'inona ataontsika dia tsy mba mandao antsika izany ny Tompo. Na mandalo ady mafy ary ny teny izay efa nampanantenany dia tsy maintsy tanterahiny. Ka mahaiza mionona sy mandamina ny saina amin'izay rehetra atao, nefa araho vavaka sy finoana hatrany. Ary mbola horaintsika ato amin'ny Salamo fahaefatra amby telopolo amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Mitaraina Mitaraina ny marina ary mihaino ahy Jehovah ka mamonjy azy amin'ny fahoriana rehetra. Akaikin'izay manao fo akaikin'izay manana fo mangoraka Jehovah ary mamonjy izay torotoro fanahy. Iza moa no hitarainantsika raha tsy i Jehovah? I Jehovah dia mamaly vavaka antsika mandrakariva. Ary mangoraka foana izy. Na mandalo ady isika na mandalo hafaliana dia ny Tompo no mamonjy ary manome fahafahana ho antsika tsirairay avy. Ka na ianao io izay kamboty na ory amin'ny fiainana dia apetraho amin'ny Tompo fa Izy no mahalala ny hevitra heveriny antsika ary hitantsika izany ao amin'ny Isaia toko fahadimy amby efapolo amin'ny andininy faha-iraika ambin'ny folo manao hoe Ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Satria nohariana isika mba hitovy Hitovy daholo, tsy misy ambony, tsy misy ambany, ka adidiny mandrakariva antsika eo amin'ny fiainantsika manontolo. Ka noho izany dia aza kivy eo amin'ny fiainana. Fa na matory na mipetraka na mandeha dia mivavaha ka ataovy ao am-po hoe Jesoa no Tompo sy Mpamonjy ny fiainako. Ka na ho aiza ho aiza misy ahy dia efa manana an'i Tompo izay Mpamonjy ary miaiky fa zanany isika tsirairay avy. Ary mbola hitantsika ihany eo amin'ny Deoteronomia toko faha-iraika amby telopolo amin'ny andininy faha-enina. Manao hoe, Mahereza sy matanjaka, aza matahotra na manahy azy, fa Jehovah Andriamanitra no miara-mandeha aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy. Ny Tompo tsy mba handao antsika fa ny olombelona no mandao antsika. Ny namana mety handao, ny havana mety handao, ny ray aman-dreny mety handao satria mandalo ny eto an-tany, manana ny fetrany. Fa Andriamanitra tsy mba handao antsika na aiza na aiza izay misy antsika. Ary ny fahasoavany no miasa mandrakariva eo amintsika tsirairay avy. Ka n'inon'inona mianjady dia ny Tompo no ataovy rehareha sy filamatra ary ho ady amin'ny fiainana. Vavaka. Misaotra Anao Tompo ô amin'ny Teninao izay mampahery anay mandrakariva. Misaotra Anao fa tsy mba mahay n'inon'inona izahay. na dia iray akory aza. Misaotra anao mbola anomezanao fofon'aina mahavelona anay satria betsaka ny maniry nefa ny zavatra rehetra dia anao avokoa no mandamina izany. Teo ihany koa ny Tompo nataonay tsy araka ny sitraponao na ny fihevitray na ny aloky ny vavanay. Dia mamelà anay tsirairay avy ianao. Diovy izahay mba ho afa-keloka ary sasao madio mba ho afa-pahotana. Ka hifamela heloka izahay tahaka ny namelanao ny helokinay koa. Mangataka aminao Tompo ô, ny Fanahy Masinao hiasa manan-kery amin'ny tsirairay avy ka mba hanana fo mangoraka ho an'izay ory sy kamboty ny olombelona rehetra. Satria Ianao no Rainay, Ianao no aina ianteheranay, ka Ianao no angatahanay ka hanampy anay mandrakariva mba hanananay izany fo tia ny namanay izany ary hampianao sy arovanao ny tsirairay avy fa anao izahay. Tsy manana n'inon'inona izahay ary zava-poana ny fiainanay raha tsy misy anao. Dia mitongalika Tompo eto anatrehanao. Hisanao mandrakariva ny herinao aminay ary tsisy ambony noho ianao ny zavatra rehetra. Na dia kamboty aza dia tsy kamboty satria efa eo ianao manome toky anay mandrakariva, mijery anay ary fijery ianao mahita ny zavatra rehetra na ny hita maso na ny tsy hita. Dia matoky ny famindram-ponao izahay Tompo ô. Ny voninahitra dia ho anao irery ihany. Ny fiadanana anie enga anie mba homenao ny zanak'olombelona rehetra. Aleloia. Amen.